Mana isan'andro, fandaharana atolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny Baiboly eto Madagasikara. Miarahaba anao amin'ny anaran'ny Tompo ary ho aminao mandrakariva anie ny fahasoavany. Faly indray mihaona aminao, hihaino ny tenin'Andriamanitra isika ary hanovo fahalalana vaovao indray mba hiainantsika ho voninahitr'ilay niantso antsika ho amin'ny famonjena. Ny Samoela faharoa toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha-17 no anjarantsika indray anio. Alohan'ny hamakintsika izany dia mbola hiara-mivavaka isika. Ampifaliana indray Ray ô no anoloranay ny dera sy ny laza, ny haja sy ny voninahitra ary ny fisaorana eram-po, eran-tsaina, eram-panahy noho ny famindram-ponao aminay. Nahatraranay izao fotoana izao afaka hiaraka mihaino ny teninao indray izahay. Mangataka ny fanahinao àry izahay Tompo ô, hanazava aminay indray ny teninao. Ary dia misaotra anao izahay satria fantatray fa manatrika anay tsirairay avy Ianao amin'izay toerana misy anay satria mahita koa ny hetahetanay hianatra ny Teninao ary hankatò izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amena. Samoela faharoa, toko faharoa, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha-17. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo izany. Ary rehefa afaka izany, Davida dia nanontany tamin'i Jehovah hoe, Hiakatra ho any amin'ny tanànan'i Joda anankiray va aho? Dia hoy Jehovah taminy, Miakara. Ary hoy Davida, Any an'inona no hiakarako? Dia hoy izy, Any Hebrona. Dia niakatra nankany Davida mbamin'ny vadiny roa dia Ahinoama Jezirelita sy Abigaila, ilay nivonadin'i Nabala Karmelita. Ary ny olona izay tao amin'i Davida mbamin'ny ankohonan'ireo dia samy nentiny niakatra koa, ka nonina tao amin'ny tanàna momba an'i Hebrona izy ireo. Ary dia avy ny lehilahy amin'i Joda ka nanosotra an'i Davida tao mba ho mpanjaka amin'ny taranak'i Joda. Ary nisy nanambara tamin'i Davida hoe, Ny olona any Jabesy-Gileada no nandevona an'i Saoly. Ary Davida dia naniraka olona hakany amin'ny mponina any Jabesy-Gileada hanao aminy hoe, Ho tahin'i Jehovah anie ianareo, noho ny soa nataonareo tamin'i Saoly mpitomponareo tamin'ny nandevenanareo azy. Koa haneho famindram-po sy fahamarinana aminareo anie Jehovah, sady izaho koa efa manao izao soa izao aminareo noho ny nanaovanareo izany zavatra izany. Ary ankehitriny aoka hampaherezina anie ny tananareo, ary aoka hatanjaka ianareo, fa maty Saoly tomponareo, ary izaho no nohosoran'ny firenen'i Joda ho mpanjakany. Fa Abnera, zanak'i Nera, komandin'ny miaramilan'i Saoly, efa naka an'i Isboseta zanaka lahin'i Saoly ka nitondra azy nankany Mahanaima, dia nampanjaka azy tamin'i Gileada sy ny Asorita sy Jezirela sy ny Efraima sy ny Benjamina ary ny Israely rehetra. Ary 40 taona nahaveloman'i Isboseta zanak'i Saoly fony izy vao nanjaka tamin'ny Israely, ary 2 taona ny nanjakany. Fa ny firenen'i Joda nomba an'i Davida, ary ny andro nanjakan'i Davida tao Hebrona tamin'ny taranak'i Joda dia 7 taona sy enim-bolana. Ary Abnera zanak'i Nera sy ny mpanompon'i Isboseta zanak'i Saoly dia niala tao Mahanaima ka nankany Gibeona. Ary Joaba zanak'i Jeroia sy ny mpanompon'i Davida nivoaka ka nihaona tamin'ireo teo amoron'ny Kamory tao Gibeona. Ary samy nipetraka teo amin'ny lafin'ny Kamory avy izy. Ary hoy Abnera tamin'i Joaba, Masìna ianao, aoka hitsangana ny zatovo hanao kilalao eto anatrehantsika. Ary hoy Joaba, Aoka àry izy hitsangana. Dia nisy nitsangana ka nita, dia 12 lahy tamin'i Benjamina, izay an'i Isboseta, zanak'i Saoly, ary 12 lahy koa tamin'ny mpanompon'i Davida, ary izy rehetra samy nifanavika nifampihazon-doha, ka nifandevon tehezana tamin'ny sabatra, dia niara-nikarapoka. Koa izany no nanaovana izany fitoerana ao Gibeona izany hoe Helkata-hazorima. Ary mafy ny ady tamin'izany andro izany. Ary dia resy teo anoloan'ny mpanompon'i Davida, Abnera sy ny lehilahy amin'i Israely. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, fa ny Teninao ny fahamarinana. Ny Fanahy mpanazava miandrandra anao zahay, aza ela fa tongava taomy ny fanahinay mba ho fantatray mazava. Zay lazain'ny teninao, areheto lalandava ao ambony havoana. Ny toetra anankiray izay tena tsara alay tahaka ry havana dia izao hoe Mpanjaka nidinika tamin'i Jehovah mandrakariva Davida. Mpanjaka tia nidinika tamin'i Jehovah Davida. Efa hitantsika tany aloha fa efa nohosorana Davida ho mpanjaka na dia mbola tsy nandray fanjakana aza izy, ary efa fantany fa voahosotra ho mpanjaka izy. Fantany izany eo amin'ny tenany fa efa nandray ny hosotra ho mpanjaka izy, saingy mbola teo Saoly, ka raha mbola teo Saoly dia tsy nanangana izany fahefana nananany izany izy fa niandry ny fotoanan'Andriamanitra. Eto, maty Saoly. Izy efa nahatsiaro tena hoe efa voahosotra aho. Izany hoe efa ao anatiny izany ny maha mpanjaka azy. Izao anefa, rehefa afaka izany, maty tanteraka izany Saoly. Tsy misy mpanjaka intsony izany eo satria izy efa nosorana any amin'ny Samoela voalohany toko faha-16 andininy 11 sy 12 no ahitantsika izany. Dia izao, tsy avy hatrany izy dia nitsangana hoe za zany izao no mpanjaka ka dia ataoko izay tiako. Aa. Fa inona no nataony? Hoy ny voalaza hoe rehefa afaka izany David dia nanontany tamin'i Jehovah hoe, Hiakatra ho any amin'ny tanànan'i Joda anankiray va aho? Hiakatra ho any ve aho? Tsy nanaonao foana izy, na nifidy akory izay toerana, hoe zaho ary, zaho ary, zaho izao no mpanjaka ka dia hanao an'izao aho. Aa. Nidinika tamin'i Jehovah izy. Nanontany an'i Jehovah izy. Hiakatra ve aho? Hiakatra ho any amin'ny tanànan'i Joda anankiray va aho? Dia hoy Jehovah taminy, Miakara. Dia tsy izay tiany no niakarany, fa hoy izy hoe, Any amin'inona ary no hiakarako e? Hitantsika amin'izany ry havana. Ny toetran'ity Davida ity, ary tsy mahagaga Andriamanitra, tsy mahagaga Andriamanitra raha niteny hoe mpanjaka araka ny foko. Andeha nge hojerentsika ny Asan'ny Apostoly toko faha-13 e. Asan'ny Apostoly toko faha-13. Ka ny andininy faha-21, Paoly nampahatsiarovin'ny Fanahy Masin'Andriamanitra ny zavatra nisy ny amin'izany Davida izany. Ny andininy faha-21, Ary rehefa afaka indray izany, dia nangataka mpanjaka izy ka dia nomen'Andriamanitra azy 40 taona Saoly, zanak'i Kisy, lehilahy avy tamin'ny firenen'i Benjamina, ary rehefa nanaisotra an'i Saoly izy, dia nanandratra an'i Davida ho mpanjakany sady nanambara azy hoe, Izaho nahita an'i Davida zanak'i Jese, lehilahy araka ny foko, izay hanao ny sitrapoko rehetra. Lehilahy araka ny foko. Izany io Davida io. Nanontany an'i Jehovah tamin'ny fiainany rehetra izy. Tolo-tsaina avy amin'i Jehovah no nentiny nandray ny fanjakana. Tsy hoe efa azoko ny fanjakana, efa voahosotra Jehovah, za zao no voahosotra ka dia ataoko ny sitrapoko, izay tiako hataoko no ataoko. Tsy izany ny an'i Davida, tsy izany ny azy. Nanontany an'i Jehovah izy. Izy manko dia manaiky fa Jehovah anie no nanosotra azy ho mpanjaka e. Noho izany, tsy azy ny fahefana fa ilay fahefan'Andriamanitra mbola eo amboniny. Mpanjaka ny mpanjaka Jehovah. Nahafinaritra ry havana dia nisy mpanjaka tato aoriana Josafata no anarany. Andeha ange hojerentsika ao amin'ny Mpanjaka voalohany toko faha-22 ka ny andininy faha-5. Izao no voalaza ao, Mpanjaka voalohany toko faha-22 ka ny andininy faha-5. Hojerentsika aloha ny andininy fahaefatra. Ary hoy koa izy tamin'i Josafata, Mba hiaraka amiko hiady amin'i Ramota-Gileada va ianao? Ahaba io. Dia hoy Josafata tamin'ny mpanjakan'i Israely, Eny, fa tahaky ny tenanao ihany aho, ka ny oloko dia olonao, ary ny soavaly dia soavalinao. Ary hoy Josafata tamin'ny mpanjakan'i Israely, Masìna ianao, anontanio aloha ny tenin'i Jehovah. Fiainan'i Davida izany. Rehefa afaka izany, Davida dia nanontany an'i Jehovah hoe, Hiakatra ho any amin'ny tanànan'i Joda va aho? Dia hoy Josafata hoe, Hiaraka aminao ihany aho, ry Ahaba, nefa masìna ianao, anontanio aloha ny tenin'i Jehovah. Fanontaniana mipetraka àry dia izao, Davida mpanjaka aza, mpanjaka voahosotr'Andriamanitra, nandray ny hosotra masina tamin'ny alalan'i Samoela, Tsy nandeha araka ny heriny fotsiny fa nanontany an'i Jehovah. Te hametraka fanontaniana amintsika rehetra aho, na iza isika na iza. Indrindra indrindra amin'izay rehetra nohosorana ka notolorana fahefana, mba manontany an'i Jehovah ve ianao? Mba miresaka amin'i Jehovah ve ianao? Mba miresaka amin'i Jesosy Tompo ilay Mpanjakan'ny mpanjaka ve ianao ka manontany hoe, Inona no tianao hataoko, Tompo? Mety ve raha manao an'izao aho? Ahoana ny hevitrao fa hanao an'izao aho? Hiakatra ao aoriananina aho ka ahoana ny hevitrao? Anontanio aloha ny tenin'i Jehovah. Raha tianao ny hiaraka amin'Andriamanitra, dia manontany ny hevitr'io Andriamanitra io ve ianao? N'aiza n'aiza toerana misy anao, na inona na inona fahefana eo am-pelatananao, mpanjaka anie Davida e! Nefa nidinika tamin'Andriamanitra izy. Izany fahamarihana anankiray tiana hampaherezana antsika. Iza ny mpanolotsaina anao? Marina fa tsara ny maka hevitra, marina fa ny manam-pahefana maro dia manana mpanolotsaina, conseiller. Fa ianareo mpanolotsaina ireny, saina avy aiza no atolotrareo ny manam-pahefana izay niantso anareo ho mpanolotsaina azy? Te hanoro anareo ny mpanolotsaina tsara indrindra aho. Dia ilay voalaza hoe, ny anarany atao hoe Mahagaga Mpanolotsaina, Jeso Tompo io. Anontanio aloha ny Tenin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ataonao mba hahatonga an'Andriamanitra hitahy antsika. Andeha ho anontaniana ny Tenin'i Jehovah, Mety ve, Tompo ô, raha mbola manao izao ihany izahay? Koa rehefa lavin'ny Tompo izany, tandremo e! Fa tsy miara-mandeha aminao ny Tompo raha manohitra ny toroheviny ianao. Fahamarihana faharoa hitantsika eto dia izao, Nohosoran'ny olona ho mpanjaka Davida, Fa efa nialoha izany fanosorana izany ny fanosoran'i Jehovah azy. Hitantsika amin'ny andininy fahaefatra hoe, Ary dia avy ny lehilahy amin'i Joda ka nanosotra an'i Davida tao mba ho mpanjaka amin'ny taranak'i Joda. Raha mbola velona teo Saoly, dia Hojerentsika ange ny Samoela voalohany toko faha-15 e, ka ny andininy faha-10 sy faha-11, dia tohizantsika amin'ny toko faha-16, andininy faha-11 sy faha-12. Samoela voalohany toko faha-15. Izao no voalaza amin'ny toko faha-10 sy faha-11, Ary tonga tamin'i Samoela ny tenin'i Jehovah hoe, Manenina aho noho ny nanaovako an'i Saoly ho mpanjaka, fa niala tamin'ny fanarahana ahy izy ka tsy nanatanteraka ny teniko. Dia tezitra Samoela ka nitaraina tamin'i Jehovah mandritra ny alina. Nanenina aho, hoy Jehovah, tsy nanatanteraka ny teniko i Saoly. Ary noho izany, dia nalahelo dia nalahelo Samoela. Dia hoy Jehovah amin'ny toko faha-16, Mbola tsy maty Saoly amin'io, mbola velona Saoly, fa nalahelo Samoela, satria izy ihany anie no nanosotra an'i Saoly ho mpanjaka e! Dia hoy ny toko faha-16 andininy voalohany, Ary hoy Jehovah tamin'i Samoela, Mandra-pahoviana no halahelovanao an'i Saoly? Nefa izaho efa nandà azy tsy ho mpanjakan'i Israely. Fenoy diloilo ny tandrokao, ka mandehana. Fa irahiko ho any amin'i Jese Betlehemita ianao, fa efa nahita mpanjaka ho ahy aho ao amin'ny zanany. Fa hoy Samoela, Ataoko ahoana no fandeha? Fa raha ren'i Saoly izany, moa tsy hovonoiny va aho? Saoly anie mbola mpanjaka eo e! Dia izaho ve hirahinao hanosotra an'i Davida ho mpanjaka, mpanjaka hafa indray? Ny andininy faha-11 sy faha-12 no ahitantsika azy. Ary hoy Samoela tamin'i Jese, Tapitra eto avokoa va ny zanakao lahy rehetra? Dia hoy izy, Ny faralahy no sisa. Fa miandry ondry izy. Ary hoy Samoela tamin'i Jese, Maniraha haka azy, fa tsy hipetraka hihinana isika ambara-pahatongany eto. Dia naniraka izy ka nitondra azy hiditra, ary mena volo izy sady bary maso no tsara tarehy. Ary hoy Jehovah, Mitsangàna, hosory izy, fa io no izy. Ary Samoela nandray ny tandroka feno diloilo ka nanosotra azy teo amin'ny rahalahiny, ary ny fanahin'i Jehovah dia nilatsaka tamin'i Davida hatramin'izay andro izay. Dia nitsangana Samoela ka nankany Rama. Mbola eo Saoly, mbola manjaka Saoly, fa saingy efa nolavin'Andriamanitra izy fa mbola tsy tonga ny fotoana hialany. Izany ny zavatra hitantsika eto, fa Andriamanitra efa nampanosotra an'i Davida handimby azy. Izany ny zavatra hitantsika teto. Efa nolaviny Saoly, fa mbola navelany teo amin'ny fanjakana ihany. Eto, rehefa maty Saoly, tsy nasainy nanongam-panjakana mihitsy Davida, aa, na dia efa voahosotra aza, tsy mba nanongam-panjakana Davida, ary tsy nataony izany, fa niandry ny fotoanan'Andriamanitra izy. Rehefa maty Saoly, niala Saoly tamin'ny fanjakana izany, dia ny olona indray no nanosotra an'i Davida. Hitantsika eto hoe avy ny lehilahy tamin'i Joda ka nanosotra an'i Davida tao mba ho mpanjaka tamin'i Israely. Efa voahosotr'Andriamanitra izy, nefa dia nosoran'ny vahoaka indray. Hitantsika amin'izany ry havana fa na dia efa voahosotr'i Jehovah aza Davida, dia nilainy koa ny naneken'ny olona, nanosoran'ny olona azy ho mpanjaka. Nilainy ny ho neken'ny olona izany fanosoran'i Jehovah azy izany. Ary tsy mahagaga ry havana raha atao ampahabemaso hoe ranona voafidy e, ranona tahaka an'izao hoe lazaina ampahabemaso, sao isika mihevitra, sao isika mihevitra fa hoe Ireny tahaka an'izao no nahatonga an'ireny ka tahaka an'itsy tahaka an'iroa. Ry havana, ny kristiana dia manana izao finoana izao, ny manam-pahefana dia fahefana tsy fahefany io fa fahefana nampindramin'Andriamanitra azy, ary matoa mbola eo amin'ny toerany izy dia mbola manana ny fotoanany Andriamanitra, ary Andriamanitra ihany no manala azy amin'ny toerany amin'ny fotoanany. Fa tsy anjarantsika. Raha Davida no alain-tahaka, dia izao, miandry ny fotoanan'Andriamanitra Davida. Miandry ny fotoanan'Andriamanitra Davida. Ary ny fotoanan'Andriamanitra ve? Matoa lany ny lalàna rehetra misy eto amin'ny firenena. Lany neken'Andriamanitra ireny, ka rehefa lany ireny, dia aoka ho amin'ny lalànany. Aoka ho amin'ny fotoana voafetran'ny lalàna. Tsy anjaran'ny kristianina ry havana, tsy anjarany ny manafohy ny fotoanan'Andriamanitra. Davida hitantsika eto ny fiainany, na dia efa voahosotra aza izy, raha tsy maty tapitra ny androny Saoly, dia tsy nandray ny andraikitra maha mpanjaka azy izy, ka hiady amin'izany, tsy toetran'i Davida izany. Ny toetran'ny olona manana ny fanahin'Andriamanitra dia manaiky. Na inona na inona zavatra mitranga eo, mivavaka ho an'ny mpitondra no anjarany. Mitondra am-bavaka ny mpitondra ny anjarany ka manao hoe Andriamanitra ô, tsy misy fahefana raha tsy avy aminao, koa mivavaka izahay, ireo mpitondra anay tahio tia anao Jehovah ô. Fahamarinana farany dia izao, misy ihany ny olona tsy manaiky ny fahefana napetrak'Andriamanitra. Misy ihany izany olona izany. Iza no hitantsika eto? I Abnera. I Abnera, Davida efa voahosotra ho mpanjaka, fa i Abnera angaha nanaiky an'izany izy? Nanangana an'i Isboseta zanak'i Saoly izy, handimby an'i Saoly. Inona ny antony? Satria ny tradition no fantany. Hoe izao no mahazatra e, ny mpanjaka dia ny zanany ihany no mandimby azy ka dia, ah, zahay tsy manaiky an'i Davida izay, zahay tsy manaiky azy izay. Na dia efa voahosotra aza izy, zahay tsy manaiky azy zahay. Fa zahay hanangana an'i Isboseta, izy no no hatsangana izy satria izy ny zanak'i Saoly. Misy ihany tokoa izany ry havana. Ary ny nampalahelo anefa dia izao, izany zavatra nataony izany dia nanjary niteraka fahafatesana teo amin'ny olona niaraka taminy. Satria hitantsika ao amin'ny tantara, Naka 12 lahy tamin'ny olona nampanjaka an'i Isboseta izy. Dia lasa nanatona an'i Joaba izay komandin'ny miaramilan'i Davida. Dia hoe, Andao tsika mba hilalao. Kanjo io lalao hevitr'i Abnera io dia izao, hanonganana an'i Davida ny tetiny. Izany no tena tao an-dohany. Fa ny anay Isboseta ihany no tena izy, hanonganana an'i Davida ny tena tetiny. Izao anefa hitantsika. Fa tsy azo iadiana anie ny olom-boahosotra e! Tsy azo iadiana. Nanaiky Joaba, ndao ary e! Dia nampiadiana 12 lahy avy amin'i Abnera, 12 lahy avy amin'ny miaramilan'i Joaba. Inona no fantatra? Mafy ny ady tamin'izany andro izany. Resy teo anoloan'ny mpanompon'i Davida Abnera sy ny lehilahy amin'i Israely. Havako ô, aza miady amin'i Jehovah e! Aza miady, aza miady amin'izay efa notendren'Andriamanitra, fa sady tsy hahasoa anao izany no hahatonga fahafatesana ihany koa ho an'izay olona miaraka aminao. Ny mety dia izao, rehefa hitanao fa voahosotra izy, hajao amin'izay izy, ekeo amin'izay izy, fa izany no mahasoa antsika. Ho antsika kristiana indrindra indrindra, na iza na iza olom-boafidy eo amin'ny tany izay misy anao, na iza na iza olona voatendry eo amin'ny toerana izay misy anao, omeo voninahitra ilay Andriamanitra nanaiky hipetrahany amin'izany toerana izany. Hajao izy, omeo voninahitra izy, ento am-bavaka izy. Raha misy moa zavatra tsy mety ataony ka fantatrao, indrindra indrindra raha mpanompon'Andriamanitra ianao, aza misalasala manao tahaka an'i Natana e! Nananatra an'i Davida anie izy rehefa avy eo e, na avy eo e, na dia ilay Davida voahosotr'Andriamanitra aza, rehefa hitany fa naka vadin'olona Nampamono ny vadin'i Batseba izy. Tsy nanaiky izany Andriamanitra, ary sahy niteny azy tamim-pitiavana ny ny mpanompon'Andriamanitra mba ho sahy isika hanambara ny marina. Raha hitanao izao ny tsy mety ataon'ny manam-pahefana, ka fantatrao fa manohitra tenin'Andriamanitra izany, mba teneno moramora ihany izy e, nefa teneno am-panajana satria Olona napetrak'Andriamanitra amin'izany fahefana izany izy. Enga anie ry havana, mba ho amin'ny fitiavana no ifandraisantsika rehetra, mba ho voninahitr'Andriamanitra ny fahafantaran'ny olom-boafidy rehetra fa olom-boahosotr'i Jehovah izy, ary dia hanome voninahitra an'Andriamanitra izy. Ary rehefa feno mpitondra matahotra an'Andriamanitra sy manaiky ny sitrapon'Andriamanitra i Madagasikara, dia i Madagasikara anie no ho an'i Kristy e! Ho tanteraka anie izany. Hivavaka isika. Misaotra Anao izahay Tompo ô noho ny tantaran'i Davida, ilay mpanjaka tia ny nidinika taminao. Mivavaka Aminao izahay mba ho tia midinika Aminao ny manam-pahefana rehetra eto amin'ny firenenay. Misaotra Anao koa izahay Mpamonjy ô, misaotra Anao izahay. Fa Ianao anie ny Mpanjakanay e, ary. firenenay. Enga anie tsy hisy olona tsy hanaiky anao, ianao ilay Mpanjakan'ny mpanjaka nohosoran'i Jehovah. Enga anie tsy hisy olona hanohitra anao ka hiteraka fahafatesana eto amin'ny firenena tahaka ny nataon'i Abnera, fa hanaiky izahay, na ny mpitondra izay napetraka ho mpitondra ny firenenay, na ianao Kristy Mpanjakan'ny mpanjaka. Hanaiky izahay mba tsy hitera-doza ny fandavana ianao. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amena.